Eo aodolindray ve tsika rehetra androany e, andao indray tsika raka izy a hiaraka anaraka zavatra mahafinaritra indray a androany, hianatra hira isika androany ary tena mahafinaritra be satria tsy fantatro raha hainao na tsy hainao fa ny toerana rehetra nge misy an'Andriamanitra daholo e. Ny baiboly de milaza fa na mankany an-danitra ary a de any Andriamanitra, na midina any amin'ny faran'ny ranomasina ary a de any Andriamanitra, na any amin'ny faran'ny tany ary a de any Andriamanitra, na any amin'ny tanàna ngezabe ary de any Andriamanitra, na mankany amin'ny desera any amin'ny tany tsisy ninina ary ianao de any Andriamanitra, satria misy an'Andriamanitra ny toerana rehetra. Ho anahy de tena tiako miaraka amin'Andriamanitra satria afaka miaraka amiko Andriamanitra amin'ny fotoana rehetrarehetra de afaka miaraka amiko izy. Ary zany indrindra no ianarantsika ao anatin'ity raha anankiray ity hoe tiako tompony miaraka aminao, tena tiako miaraka aminao fa naiza naiza misy de eo foana ianao, de naiza naiza misy ianao de tadidio fa Andriamanitra nge eo foana e. De tiako miaraka amin'Andriamanitra satria Andriamanitra eo akaikiko foana. Satria raha ohatra hoe mandeha zao isan'andro san'andro mety tsy afaka miaraka amin'ny namako na ianao zao naiza naiza le anao mety hoe tsy afaka miaraka amin'ny dada sy neny foana, mety hoe tsy afaka miaraka amin'ny namanao foana, fa io Jesosy io de afaka miaraka amintsika foana naiza naiza toerana misy antsika. De androany andao iray nytiry ty hoe tiako tompo miaraka aminao fa naiza misy anahy de eo foana ianao, de ataovy vavaka ho anao isan'andro san'andro zany Andriamanitra andrandray valy miaraka aminao, de andao ange hiaraka hira nytiry ty tsika fa mahafinaritra be le izy. Ndao ary tena tianao koa ve miaraka amin'Andriamanitra? Manasanao ary isan'andro san'andro hiaraka amin'Andriamanitra, fa tena tsara miaraka amin'Andriamanitra, afaka manampy anao izy de afaka mikarakaranao ihany koa izy. De zay indray ny fotoanantsika androany de manaraka indray manome fotoana anao iarahantsika mianatra zavatra vaovao indray. Veloma daholo.